ny fiangonana miara-manompo dia faly manolotra ho atsika manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra, toteny, fampianarana, fampaherezana, fampiorenana finoana, fitahirizam-panahy ho tena olon'Andriamanitra tokoa. Andraisantsika izao tenin'Andriamanitra izao indray dia hiaraka hivavaka isika mba hametraka izao eo ampelantanan'Andriamanitra. Tompo, misaotra anao izahay fa mbola nomenao ity maraina vaovao ity indray mba hanehoanao ny fahatsaraanao amin'ny lafim-piainan'ny olona tsirairay avy izay mahita sy manaraka izao fandarana izao. Tompo, tena hoe tsaroanay tokoa fa tena teninao Tompo, tena hoe teny hakasika ny tsirairay avy koa ny teny izay omenao an'ny olonao eto. Ka kasio izy ireo Tompo, kasio amin'ny teninao mba hanana ny fahatsarany hiaraka hivavaka sy hiondrika eo ampelantananao mandrakariva. Amin'ny anaranao Tompo nanaovana izany vavaka izany. Amen. Dia manasa anao izahay mba hanaraka izany tenin'Andriamanitra izany. Dia mbola faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary manonona fitahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ho aminao, ho amin'ny ankonanao, amin'ny tontolo-piainanao indray amin'ity androany ity. Omalintsika dia niresaka kely ny amin'ny tantarany amin'ny fiderana teto Madagasikara hoe niainga avy amin'ny hoe derasylaza ny teny fampiasa voalohany, dia avy eo nanao hoe fiderana sy ny fitsahoana, dia avy eo tonga tamin'ny teny hoe ny fiderana sy fiankofana izay tena mahalaza ilay toim-po tadiavin'Andriamanitra amin'ny kristiana rehetra eto Madagasikara izany amin'izao fotoana izao. Dia nitotsika avy eo hoe Salamo 2:23 kanefa masina ianao ry ilay mitoetra eo amin'ny fiderana Israely. Raha antsika iverina indray hitondrantsika fanazavana manodidina mandrakarivany amin'ny fiderana sy ny fiankofana izany. Ndeha iverenantsika vakina, kanefa masina ianao ry ilay mipetraka eo ambonin'ny fiderana Israely. Efa nambarako omaly hoe tena tsy misy zavatra tsara sy mamy sy mendrika indrindra mihoatra noho izany hoe eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izany. Ny fiderana izany ny mitondra makeo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra rehefa fiderana madio, masina, tsy misy petipetina ary tsy aharoarona faratsiana ihany koa, dia tena mitondra ho amin'ny fiderana, mitondra ho amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Dia teto nahatsiaro ilay vehivavy tsara tarehy, ilay ampakarina zany, nahatsiaro izy na dia tsy teo ary ilay olon-tiny, dia nahatsiaro izy hoe wao, anazy anie zahay arisiko a. Androany ty teny aminao, ty teny amintsika tsirairay avy mihoatra lavitra noho ny fifankatiavana, mpifankatia tsotra izay olombelona ihany ny fitiavan'i Jesosy Kristy anao antsika tsirairay avy. Any amin'ny toerana rehetra ho alehanao, any amin'ny sehatra rehetra misy anao, any amin'ny toerana maro samihafa izay miatrahan'ny Tompo anao, dia izao azadino fa an'ny Jesosy Kristy ianao. Rehefa nanolotra ny tenanao ianao, nanolotra ny fonao ho azy, dia efa nandray azy ho tompo mpamonjy ny fiainanao ianao zany, ary dia anazy ianao, ary ianao koa izy koa dia anao. Afaka mitahiry izany teny fanantenana sy teny fampanantenana lehibe zany ianao. Tonomiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa na inona sehatra misy anao, na inona toerana misy anao, ahoana mety hoe fahasarotana mety lalovanao za ty teny amintsika tsirairay avy hoe tsy miova ilay fitiavana ilay malala anao, dia fitiavan'i Jesosy Kristy zany. Tsy miova ny fitiavan'i Jesosy Kristy anao, tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra anao, fa izy ilay Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ty teny amintsika tsirairay avy manana fotoana anankiray ny sampana tanora zandriny eto amin'ny fiangonana miara-manompo amin'ny alahady 29 volan'ny Novambra ho avy izao amin'ny 2 sasany. Misy fotoana anankiray fifamatoram-pitiavana eo aminao sy eo amin'Andriamanitra. Ataonao amin'ny Jesosy Kristy, ianao ilay malala ny Jesosy Kristy, ary malala ny Jesosy Kristy dia izaho, ianao, isika rehetra mila manao fifamatoram-pitiavana. Ndeha raha isitsika eo amin'ny Salamo 112, andiny 112, vaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Salamo 112
andiny fa araiky ambin'ny folo fa ampahafantatra ny lalana iny ianao fa fahavokisa-pifaliana ny eo amin'ny fanatrehanao ary fafinaretana eo tananao ankavanana mandrakizay. Wow, hafa loatra zany hoe ampahafantarin'Andriamanitra le lalanaina izany, le chemin de vie ngany dikan'izay amin'ny teny frantsay. Ampahafantatra ny lalanaina ianao izy fa fahavokisa-pifaliana ny eo amin'ny fanatrehanao. Resakintsika hoe ny fiderana marina dia mitondra ho amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ary fahavokisa-pifaliana ny eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Matetika tsika mety tsy mino le lazain'ny olona reny hoe fiderana rangahy zany a, fiderana zany natrehanay zany a, fa amin'ireny fotoana ireny ny olona tena mahatsapa fanatrehan'Andriamanitra, tena mamy, tena mahatsapa fahavokisa-pifaliana ohatrany hoe manana sérénité tsy takatry ny saina, manana fiadanana ngeza be ianao voaka avy eo amin'ilay fiderana. Ao anatin'ilay fiderana moa ianao mazava ho azy tena hoe voky fifaliana tanteraka ny fiainanao. Zany no entin'ny fanatrehan'Andriamanitra ary zany a dia fanatrehan'Andriamanitra avy amin'ny fiderana ihany koa. Dia jerentsika koa amin'ny Salamo fa 4:7 andininy fahenina sy fahafito. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy: manasa ny tanako noho ny fahamarinako a, ka te hitoetra eo akaikin'ny altaranao Jehovah, mba hanao feo fiderana ka hilaza ny asanao mahagaga rehetra. Jehovah, tiako ny trano itoeranao dia ny fonena ny voninahitrao. Ny tiako hatongavana ao amin'io teny io indray dia ny hoe mahafinaritra loatra rehefa madio ianao, rehefa milamina ny fonao ka hiditra ao anaty fiderana dia tena mitondra izany fiderana izany ho amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tanteraka ny fiderana izay ataonao. Tiako hatongavana dia izao: rehefa tonga ianao amin'ny fo saina fanahy, tena te hideran'Andriamanitra ny mitondra anao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izany. Ary rehefa avy eo ianao anaty fanatrehan'Andriamanitra dia tena renao tanteraka hoe wow, ny asa mahagaga nataonao ahy Andriamanitra, rosoa rehetra nataonao tamin'ny fiainako. Tiako loatra Andriamanitra ny mitoetra eo amin'ny toeranao dia ny fonena ny voninahitrao. Rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia ahitanao ny voninahitra Andriamanitra izany. Tsara loatra rea ny miaina eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Eo akaiky eo dia hitantsika ny Salamo 7:20 andininy faha-4: zavatra iray loha ny mpanao salamo no iriko sy angatahako tamin'i Jehovah, izany no tadiaviko dia nitoetra mandrakariva ao an-tranon'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainako. Rehefa lasa tia fiderana ianao, satria ny fiderana masina sy madio isika tery aloha, dia mitondra ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tsy te hiala intsony ao an-tranon'Andriamanitra ianao. Lasa fifaliana ho anao zany miaina ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra sy mideran'Andriamanitra zany. Lasa fifaliana lehibe, lasa fafinaretana mandrakizay, lasa fifaliana tsy takatry ny saina, lasa le misy sérénité lehibe ao anatinao, miainga avy amin'ny fiderana izay nataonao zany, tsy takatry ny saina. Dia jerentsika indray eo amin'ny Salamo 30 eo akaiky eo ihany andininy faha 1:12 sy faha 12. Salamo 30 andininy faha 1:12 sy faha 12. Vakitsika aminaran'i Jesosy: efa nampody ny fisaonako ho fandihizana ianao, efa nanaisitra ny lamba fisaonako ianao ka nampisikina fifaliana, mba hankalazan'ny fanaiko anao ka tsy angina. Jehovah Andriamanitra hideranao mandrakizay ao. Ny fiderana izay asandratrao, izay mitondra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, dia anisan'ny tombontsoa entin'ny fiderana ihany koa dia izao: mamadika ny alahelo ho fifaliana. Wow! Raha ohatra ianao mandalo zavatra mampalahelo anao, na misy zavatra mankarary ny fonao, ny mideran'Andriamanitra ny fonao manontolo. Mety tsy hiry zany fa midera lazao ny asa mahagaga izay nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao, manambara ny asa tsara rehetra izay nataon'ny Tompo tamin'ny fiainanao, ary dia mety fara amin'ny hira ihany zany hanandra-tana iny ianao, hanambara hoe wow, endre ny asa lehibe sy ny asa mahagaga nataonao tamin'ny fiainako. Falazaiko anao fa hivadika fifaliana ny alahelonao, tsy takatry ny saina zany. Ny anisan'ny zavatra tsara hoentin'ny fiderana ihany koa dia ny hoe verenantsika ihany le Salamo 4:9 teo, mamadika ny alahelo fifaliana izy a. Dia jereo koa ne Salamo 4:9:
andiny faharoa sy fahasivaka itsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy izao ny amin'ny Jehovah tompoko ianao. Hoy izao ny amin'ny Jehovah tompoko ianao, tsy misy soa ananako azo oharina aminao. Halleloia. Rehefa manambara fideranan'Andriamanitra ianao dia tena miteny ianao hoe tsy misy soa ananako mihoatra anao Andriamanitra, tsy misy soa ananako mihoatra anao Jehovah, ampy ahy ny fahasoavanao. Rehefa manambara ny asa lehibe nataon'ny tompo tamin'ny fiainanao ianao, midera azy zany mazava ho azy. Rehefa manambara ny asa mahagaga nataon'ny tompo tamin'ny fiainanao ianao, midera azy mazava ho azy. Tena tsapanao avy eo hoe wao, tsy misy soa lehibe anananao intsony mihoatra an'izany fanananao an'Andriamanitra izany. Dia vakitsika indray ny fahasivy, izany ny falian'ny foko sy ravoravon'ny fanahiky, eny nofoko aza mitoetra tsy amin'ny ahy aho. Rehefa mideran'Andriamanitra feno fiderana ny fonao, ny sainao, ny fanahinao ao anatin'ilay tompontsoa azo avy amin'ny fiderana, feno fifaliana ny fanahinao, feno firavoravoana ny ao anatinao manontolo. Fa tsara loatra reha ny mideran'Andriamanitra. Ndeo ataontsika fiainantsika izany mideran'Andriamanitra izany. Ndeo ataontsika tena hoe fahazaran'ny fiainantsika mihitsy, lasa toe-po, toe-tsaina, toe-panahy. Tena mivoatra ho hita amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fitenitsika, eo amin'ny fihetsikitsika manontolo izany mideran'Andriamanitra izany. Fa ho hitanao fa ho feno firavoravoana mandrakariva ianao, ho feno fifaliana mandrakariva eny amin'ny fiainanao. Ary dia gaga ny olona hoe fa maninona ary ny olona iny, fa maninona ary ty rahalahy ty na ty rahavavy ty, efa ohatr'izao ny fiainana, efa jery izy mitsikitsiky foana, mifaly lava, tena tsy ahitana soritra ny fahoriana lalovany eny amin'ny tenany. Wao! Androany te hiteny anao, te hanasanao ako. Amin'ny alahady 20 volana novambra, amin'ny 2 sasany, misy fotoam-piderana lehibe, misy fotoana fiankrofana lehibe, misy fotoana iray tena hoe anaovantsika orakora-pifaliana, ikaika be, andravana manda amin'ny fiainantsika tsiraray avy, manasanao izahay tanora zandriny eto amin'ny fiangonana miara-manompo ho avy amin'ny alahady io. Zany fotoana fiderana sy fiankrofana zany iarahana amin'ny Rija Rakoto, iarahana amin'ny Isaac de Paul, iarahana amin'ny DJ Deniji ny tapany faharoa, anaovantsika fiderana sy fiankrofana ary ikaika-piderana androdanana manda eo amin'ny fiainako, eo amin'ny fiainanao, izay rehetra mety manda mandrava manakana antsika tsy androso miaraka amin'ny tompo, izay manakana antsika tsy androso any programman'ny tompo dia ho ravatsika amin'ny alalan'ny fiderana sy fiankrofana, amin'ny alalan'ny ikaika-piderana izany. Manasanao alahady 20 volana novambra amin'ny 2 sasany ety amin'ny fiangonana miara-manompo, fa tsy haninenanao tonga amin'izany fotoana izany hivavakantsika tompoko. Marina loatra Andriamanitra fa ianao tokoa no mitoetra eo anivon'ny fideran'i Israely. Ankehitriny ny Israely dia tsy izy akory fa izahay zanakao, izahay izy efa nofidinao nateraka indray. Misaotra toa fa nampianatra anay ianao hoe rehefa mideranao izahay dia avadika ho fifaliana, avadika ho firavoravoana ny alahelo-nay, avadika ho lamba fifaliana indray ny lamba fisaonana nentinay. Misaotra tompony amin'ny fampianarana nomenao fa ao anatin'ny fiderana tokoa dia afaka hiovan'ny fiainanay, afaka hiovan'ny toe-po, toe-tsaina, toe-panahy iainanay, hiatrehanay zavatra rehetra lalovanay amin'ny fiainanay. Misaotra tompo ao ny amin'izany teboka lehibe entin'ny fiderana izany. Voninahitra sandratra eo anao. Aoko tafampitany amin'ny olona izany teny izany Andriamanitra. Aoko tafampitany amin'ny tsiraray avy izany teny izany. Fa tsy ho teny andalo fotsiny, fa tena ilay teny ho tonga fiainana, ary dia lasa fiainanay ny fiainam-piderana. Voninahitra sandratra eo anao. Misaotra Jesosy io. Amen. Izay ny fotoanantsika tamin'ity androany ity, manentana anao izay. Azadino amin'io alahady io, alahady 20 volana novambra, 17 sy 20 amin'ny 2 sasany, fotoana fiderana, fotoana fiankrofana, fotoana anaovantsika orakora-pifaliana, ikaika-piderana lehibe, androdanana manda eo amin'ny fiainanao. Tongava maro, tsy misy vidim-pidirana, miandry anao izahay, ho voninahitry ny tompo. Misaotra tompo. Ary dia samy ho tahina amin'ny zavatra rehetra isika rehetra, fiadanan'ny tompo amenao anao. Misaotra tompo.